Sosialny ponina ndray kosa tsinanaika renjoro tamin'ny heviny hatramin'ny farany ireo ponina mampiasa ny tany loharano mpivelomana ny Antohibe Isoavimasoandro ireny no ny fisinandian'olona ny kiasa metaka borina teo amin'izany tany izany nanitsany tazana teny an-toerana nandritra ireo fotoana ireo ihany koa ny mpitandro ny filamina nampisavorovoro ny fokon'olona mpambolin'ny tambary sy midadasika tao an'ny Antohibe Isoavimasoandro ny faran'ny herinandro lasa teo ny fidinan'ny mpandrefy tany narahina mpitandro filaminana saika metaka vatoborina teny amin'ny tany asainy tsy nanaiky ny anatanterahanyity hitompona andraikitra io asa io ny mponina tendry noho ny tsy fahatokisana satria misy olo tsy fantatra amin'nykasa haka ny tany na dia mbola mandehaza ny ady tany any amin'ny fitsarana dia tsy fantatra efa manana ny mitondra manam-pahefana izy fa isaky ny tonga ty izy dia mitondra polisy mandrao any zao zao de reo ndray zao ny polisy polisy mihitsy ara zao ny tena miteny eto hoe andrefy fotsiny izy fa tsy akanytaninareo nemany a rehefa avy eo mitsatoka ny borina mitsatoka ny retrarehetra dia avy eo dia fifena ohatra amin'ny filatekitra ndray ty diny mbola tsisy fiafy tompo dia ajano ony io zay ihany any ajanony io tany efa nisy lidy izy efa hatramin'ny taona maro miakatra tribunaly foana ankehitriny nefa zay gaga fa tonga ety gemetra miaraka amin'ny polisy a maromaro andrefo ny tany ony izy a anavaka ny tanina JR zany a sy ny canal JR sy ny tany a miaraka amin'ny gendarme maromaro a zay manakana anay a anao any gemetra anontaninay nefa zareo gemetra hoe aiza ny taratasin'ny tribonaly manamarina ny andrefesana marina nyreo tany reo ny faharoa taratasy ny foko tany milaza aminay manana tany mifanila amin'ireo tany misy litizy reo fa andrefo ny taniny izy tsy nahazo taratasy tamin'ny foko tany zay a tsy nahazo inona fa de tonga tapoka fotsiny zareo a fanavahana ny faritry ny tany voankasiky ny lakandrano mamaky vaky ny faritra iny anefa no voalaza fa antondian-dreto mpandrefy tany araka ny fanazavana nentin'izy ireo iny kanaly iny zany kanala vesatra de atya tambanyde olonareo any amin'ny tribonaly any zany a misy fatrakana va esorona ny eo amle toseny kanaly zay vazo mena zy omenazay manoloana ny disadisa dia nahato aloha ny asa rehetra mikasika ny fandrefesa tany teny Antohibe Isoavimasoandro iny nilaza hiverina hanatanteraka izany ndray nefa ny tompona andraikitra amin'ny alakamisy ho avy izao